Androany zany dia andray ny fahatongavan'ny mpanjakavavy ny ambiance tropicale. Tsy izy zany fa ny Queens 50 centilitre. Raha tamin'ny herintaontsika dia namokatra ary ny namokatra ny mpanjaka, nataontsika hoe mpanjaka izy tamin'izay, mpanjakan'ny labiera, tsy izy zany fa Castel. Dia androantsika dia hanolotra zany labiera vaovao, mpanjakavavin'ny tropika moa izy ity, nataontsika anarany dia ny Queens 50 centilitre. Ho hitantsika zany izy efa hitantsika any Majunga, any Tamatave ary any Antsohihy, ary androany indray izy zany dia ho avy ho an'ny mpanjifa eto Antananarivo, Antsirabe ary Diego. Ny Queens 50 centilitre dia labiera blonde moa ny fiantsontsika anazy. Manala hetaheta tokoa izy io ho an'ny mpankafy labiera noho ny izy mamimamy. Ny alcool ao anatiny moa dia ambany dia ambany satria 4,7, 4,7%, ary izy ity zany dia natao mihitsy ho anala hetaheta, indrindrandrindra ho an'izao andro mafana zao. Hanala hetaheta miaraka amin'ny fianakaviana, miaraka amin'ny namana, ary na ianao irery koa dia afaka manala hetaheta anazy ao an-trano na any amin'izay toerana misy anao, ao anatin'ny ambiance tropicale hatrany. Raha manala hetaheta ny Queens miaraka amin'ny alcool 4,7% dia izy koa mahavita manafana ambiance ao anatin'ny tontolon'ny tropikaly no tontolo tropikaly izay milaza fety, milaza mozika, milaza masoandro, milaza amoron-dranomasina, milaza vacances zany raha fintinina. Vidiny mirary dia mirary tokoa satria amin'ny vidina 1300 ariary monja amin'izao voalohany izao zany. Izay angambany fa raha misy fanontaniana dia faly izay hamaly.